faly ioby sy mankalazanao zahay lehilahy zay efa miomana mikimamina amin'ny vavaka fifonana. Ivavaka isika raha mitanahelika ianao iray zovy no haharitra pasoa ihany fa Andriamanitra maharo-po, Andriamanitra fitiavana sy fifandrapo ianao. Andriamanitra mampiposaka ny masoandro ianao amin'ny tianao sy ny tsy tianao, mandatsaka ny orana amin'ny marina sy ny tsy marina. Ny herinao ray dia ny manindry fo aminay, ny adidinao dia ny manelanelokay. Ary izany mbola anananay fanantenana sy hafaliana fa tianao hatrany izay na dia eo aza ny fetsy maha-olombelonanay. Koa diovy amin'ny otanay izay ray afao amin'ny elokay. Ary ingany mba hiezaka ihany koa zahay hiady amin'ny ratsy homendrika ny fitiavanao. Izany vavaka izany dia angatrany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao izay velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina
amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. arak'izany zany ny ray tokoa tsy mahafoy zanaka dia ilay Andriamanitra raintsika mitaona antsika hitsangana andray ny teny famindra-posy famelan-keloka izay atolony ho antsika. Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako hoe ny tompo no avy anetry-tena ka hivavaka sy hitady mitavaka ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ambela ny elony aho ary anasitrana ny taniny aho. Tsika rehetra izay mitodika tamin'ny tompo tamin'ny fotorotoro amin'ny anaran'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina no anambarana fa voavelany elokareo noho ny anarany masina. Alleluia, mideran'ny tompo. Ataontsika ny hira voalahatra izay mitory izany famonjena fanafahana izany dia hoe mioby ny fanahiko. Oh,
tsika luterana indray no anao ny vavaka fangatahana izay arahany hira ny teninao Andriamanitra amin'ny vakiteny. Vavaka sika tompoko. Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, misaotranao zahay amin'ny namorianao anay indray amin'izao fotoana izao. Misaotranao zahay satria 420 taona ny fahaleovan-tenan'i Madagasikara zao amin'izao fotoana izao, satria tamin'ny taona 1990 no nahazoany izany fahaleovan-tena zany. Eny misaotranao zahay amin'izao fotoan'andro zao, mbola mahatratra an'izao, indrindra amin'ny taona misy anay izao, fisaorana natolotrainao Andriamanitra ray amin'izany fitantaranao ny fiainanay izany. Ianao Andriamanitra dia Andriamanitra mahalala ny taloha, mahalala ny ankehitriny, ary mahalala ny hoavy. Misaotra amin'ny fitantaranao ny fiainanay tsirairay avy, indrindra koa ny malagasy aty ampitan-dranomasina. Fantatrao ary miariary aminao ny tsy miafina aminao ny fiainanay, ianao ny mahalala ny tsirairay ka dia apetraka eo ampitanao Andriamanitra ny fiainanay mba ho tantananao, ho vimbinao, ho ambinao ny zavatra rehetra. Misaotra Andriamanitra satria mbola tonga amin'izao fotoana zao koa izahay mankalaza izao fahaleovan-tenan'i Madagasikara izao, ary dia mahatsiaro mbavaka ampitondra rehetra any Madagasikara isam-paratonga mba ho tariny fanahy masina, mba hanoro hevitra azy ianao satria ianao Andriamanitra manoro hevitra mba hitantana ny firenena araka ny sitraponao. Nefa ny tena fisaoranay anao Andriamanitra ray dia ny nanomezanao an'i Jesosy Kristy maty teo amin'ny hazo fitaliana, nitondra ny tsy fahatantarahana rehetra ho an'ny tsirairay, eny tsy ho an'ny malagasy fa ho an'izao tontolo izao. Izany Andriamanitra no tena fisaorana lehibe atolotrainao, satria ny zanakao malalanao dia tsy foinao fa nomenao anay tsirairay avy, ary ny rany Kristy latsaka tao Golgota no manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Famelan-kely fa no azonay, ary tsy azo vidim-bola izany fa noho fitiavanao Andriamanitra ray no nanomezanao ny zananao ilay tokana mba ho faty ho anay tsirairay avy ary hahafa keliko anay, ka izy no mitondra anay ny zanaka malala dia Jesosy Kristy eo aminao izay Andriamanitra masina. Tsy misy mahajoro ianao treanao fa noho ny amin'ny Jesosy Kristy dia afaka mijoro ianao treanao zay ny Andriamanitra ray masinao. Ary amin'izany rehetra izany dia ianao no mitantana ny fiainanay, ianao mitantana ny firenena, eny ty firenena mandrainay ity koa, ianao no anankiranay izany. Tsy manan-kalahatra zahay ny eo ampelantananao satria toy ny angady, raha ny angady tsy ampiasain'ny tompony dia tsy misy ilana azy. Dia atao fitaovana zahay tsirairay avy hitory ny filazana tsara, hanambara ny fitiavanao, hanambara ny famonjena izay nataony zanakao malalanao Jesosy Kristy teto amin'izao tontolo izao. Dia manaiky an'izany zahay, ary ianao no mitarika anay amin'ny lalàna fananao masina, ary ianao Jesosy no ifirinanay. Raha tsy mahazonanao zahay dia ny tananao mahery mbola azo antoka mihazo anay tsirairay avy. Anao ny dera sy ny hazo, ry Andriamanitra ray sy zanaka ny fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra koa manakizay. Amen. Misy toerana malalaka be ty amin'ny afovoany aty amin'ny aloana ato anankiroa bao anankiroa ato. Vero vite amare,
Vakiteny voalohany ao amin'ny boky ny Isaia mpaminany, toko 720 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaeniny. Boky ny Isaia mpaminany, toko 720 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaeniny. Miaino ary nosy, mitandrema ianareo ry firenena lavitra. Ny tompo efa niantso ahy hatrany am-boky, efa nilaza pahibe maso ny anarako hatrany ankibony mena. Nataony sabatra maranitra ny lelako, nalovany tamin'ny aliky ny tanany aho, nataony zanatsipika maranitra, nafenony teo amin'ny trano zanatsipikany, nafenony teo amin'ny trano zanatsipikany. Ary hoy izy tamiko, mpanomboka ianao ry Israely, izay ataoko reharehako. Dia hoy kosa, fona ny sasarako, zava-poana ny tsinitsinina no nandaniako ny heriko, fa ao amin'ny tompony mirary ny ananako, ao amin'ny Andriamanitra ny valisoa ahy. Ary ankehitriny ny teny ny tompo izay namorona hatrany am-boky mba ho mpanombony. Ampody any Jakoba aminy indray, ary mba ho tafakambana aminy indray Israely, ary mahazo voninahitra eo masiny tompo aho, ary Andriamanitra no heriko. Hoy izy, mbola zavatra kely foana ny mahampanompoka anao, hanangana ny firenen'i Jakoba indray, sy ampody ireo sisa voatahiry amin'ny Israely, fa hatsangako fahazavan'ny firenena ianao, mba hitara ny famonjeko hatramin'ny faran'ny tany. Izany ary ny teny tompo. Dia hotoizantsika ny vakitenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 17 andininy 2 ka hatramin'ny 9. Rehefa hitantsika izany dia araka ho vakitsika amin'ny anaran'ny tompo. Ary rehefa nanaisitra ny Saoly izy dia nanandratra ny Davida ho mpanjakany, sady nanambara azy hoe izao nahita ny Davida zanaky Jese, lehilahy araka ny foko, izay hanao ny sitrapoky rehetra. Avy tamin'ny taranaka izany lehilahy izany no nitondran'Andriamanitra any Jesoa araka ny teny fikasana ho mpamonjy ny Israely. Rehefa notorian'ny Jaona tamin'ny olona ny Israely rehetra alohan'ny batisan'ny fibebahana fon'ny tsy mbola tonga izy, ary Jaona rehefa nadiva no natanteraka ny nalehany dia nanao hoe, ataonareo izy no aho, tsy izao fa indro misy anankiray avy ao aorinako, ka izao tsy mendrika ny analany kapa eo amin'ny tongony akory. Ry rahalahy, taranaki Abrahama, sy izay rehetra eo aminareo matahotra an'Andriamanitra, dia ho amintsika no nampitondrana ny tenin'izao famonjena izao. Izany ary ny teny tompo. Thank you.
dia raha hitsangana isika tompo hamaky ny vaovao mahafaly araka ny marika toko fahaefatra ny andiny fahadimy amby telopolo ka hatramin'ny fahaefapolo marika toko fahaefatra ny andiny fahadimy amby telopolo ka hatramin'ny fahaefapolo Évangile selon Marc chapitre 4 verset 35 à 40 toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary andro izay ihany rehefa arivany andro dia hoy izy taminy andeha isika hita eny ampita ary rehefa napodiny mpianany vahoaka dia nentiny tamin'io sampokely io tamin'izao ihany Jesosy ary misy sampokely sasany koa niaraka taminy ary nisy tafio-drivotra mahery ary nianjerazerany alin-drano ny sampokely ka nilao velon-drano ary Jesosy natory teo ambony sampokely tambony ondana ary namoazy ireo ka nanao taminy hoe mpampianatra tsy mampanio nanao va izao ahafatesanay izao ary ny soa izy dia niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe mangina mitsahara ary dia mitsahatra ny rivotra ka tonga tsara ny andro ary hoy izy taminy nahoana no saritaotra ianareo tsy mbola manam-ponona va ianareo. Amen.
miarabantsika rehetra ary tratran'izao fetim-pirenena izao. Ankafaliana sy ampanetrentena no ifampizarana amintsika ny tenin'Andriamanitra androany. Angatantsika ny fanahy masina anilo ny saintsika tsirairay avy mba hatakatra sy hahazo ny tenin'Andriamanitra. Misy tandindona maromaro na symbole maromaro azontsika takarina ao anatin'ny vaovao mafaly izay nonoantsika teo. Voalohany amin'izany ny tenin'i Jesosy tamin'ny mpianany teo nanao hoe andeha isika hita eny andafin'ny rano. Andeha isika hita eny andafin'ny rano. Passons sur l'autre rive. Izany tenin'i Jesosy izany dia manambara amintsika tsirairay avy fa ny fiainantsika dia fiampitana. Ny fiainantsika dia fizorana, mizotra mandrakariva. Ny fiainantsika dia lazaina koa hoe exode, izany hoe fantatsika ny exode ny zanak'Israely ny ampita niala tamin'ny fanandevozana nakany tao Ejipta ho any amin'ny tany nampanantenaina. Ny fiainantsika dia Paka na Pasika mandrakariva. Ary rehefa miteny hoe Paka na Pasika dia fantatsika tsara tsy maintsy mandalo zoma masina aloha. Ny zoma masina fantatsika hoe endriky ny fitsapana, ny fijaliana, ny aretina, ny zavatra manahirana, ny fahafatesana. Mba ho tonga eny ampitan'ny rano, eny andafin'ny rano, dia tsy iza ilay ampita na andafin'ny rano izay antsoiny Jesosy atsika fa ny fiainana mandrakizay, ny lanitra. Dia izay no tiany Jesosy lazaina amintsika androany raha miteny izy hoe andeha isika hita eny ampitan'ny rano. Raha mbola eto an-tany tsika ry kristianina havana dia tsy maintsy miaritra, tsy maintsy miafy, tsy maintsy miady hatrany raha mbola eto amin'ity tany misy antsika ity. Dia toy izany koa ny firenentsika izay ankalazantsika ny fetiny androany, manomboka androany hatramin'ny omaly, nanomboka omaly. Ny firenentsika moa dia mbola voalaza hoe andalam-pandrosoana, andalam-pandrosoana. Dia miantso antsika koa i Jesosy amin'izao fetim-pirenena izao mba hampita ny firenentsika ho eny andafin'ny rano. Mbola tsy tonga amin'ny tanjona irina ny firenentsika, mbola ao anatin'ny zoma masina, mbola miady, mbola miaritra, mbola misedra zavatra maro isan-karazany. Izany indrindra no mitondra antsika amin'ny tandindona faharoa aroson'ny vakiteny teo, ny evanjely teo, dia hoe sambo kely anankiray mitady ho rendrika, atopatopany rivotra sy ny onjan-drano mahery. Ny sambo kely dia tandindon'ny fiainantsika tsirairay avy koa, notre vie personnelle. Tantaram-piainantsika, ny tantarantsika, misedra zavatra maro, nandalo zavatra maro. Raha soratana amin'ny boky ny tantarantsika tsirairay avy, mino aho fa mahasoratra be dia be. Ny sambo kely dia tandindona ihany koa ny fiangonana. Ny fiangonantsika dia sambo kely ary atopatopan'onja. Ny sambo kely dia tandindona ihany koa ny tokantranontsika tsirairay avy. Ny tokantrano tsirairay avy dia sambo kely daholo, atopatopan'onja, mitady ho rendrika indraindray, miady mafy amin'ny onjan-dranomasina. Ny sambo kely dia tandindon'ny firenentsika. Ary tsika moa dia nosy, mety amintsika mihitsy ilay sambo kely, ntsika nosy. Ary atao hoe nosy kely, azo lazaina hoe nosy be koa, fa nosy kely, sambo kely, atopatopan-dranomasina. Ary fantatsika ao amin'ny Baiboly ny ranomasina, ny ranomasina mahafinaritra. Tsika izao eto Marsay dia manana fahasoavana manokana akaiky ranomasina. Indrindra tonga ity ny andro mafana, mila makany amin'ny ranomasina matetika. Fa ny sambo kely, ny ranomasina ihany koa amin'ny Baiboly dia tandindon'ny ratsy, tandindon'ny herin'ny ratsy.
zay no entina eo amin'ny baiboly rehefa mianatra baiboly dia tandindron'izay koa ny ranomasina. Ohatra antsika zao any amin'ny bokon'ny apokalipsy ny fanambarana dia milaza izy ao amin'ny toko 7:12 hoe ary nisy biby anankiray mampatahotra 7 ny lohany 10 ny tandrony niakatra avy tao amin'ny ranomasina. Satria ny ranomasina dia entina ilazana an'izay tandindrony ratsy izay. Ao amin'ny bokon'ny apokalipsy izany dia mbola milaza hoe misy tany vaovao, lanitra vaovao, solon'ny tany sy ny lanitra voalohany izay tsisy ranomasina intsony. Ny lazaina hoe tsisy ratsy intsony, tsisy ranomasina intsony, tsisy onjan'ny rano intsony, tsisy tempête intsony, tsisy ratsy intsony. Izay no tiany lazaina. Ka izay no entiko ilazana amintsika hoe tandindo ny fiainantsika tsirairay avy io sambo kely io, tandindo ny firenentsika, tandindo ny zavatra mafy sedraintsika. Ary ny olana dia ity rehefa misedra olana sy mafy tsika dia indraindray manome tsinan'Andriamanitra. Indraindray mihevitra hoe nakaiza Andriamanitra, toa tsy hita Andriamanitra, toa tsy eo Andriamanitra, toa mangina Andriamanitra. Voaingana zao fianakaviana roa samihafa ny ona tamiko izay samihafa, ny sedra aretina mafy, ny ady mafy tamin'ny kansera daholo izy ireo ary nijaly niaritra, tsy hita moa tsisy fanafana fa dia maty. Dia niteny tamiko ilay fianakaviana rehefa hanomana ny fandevenana dia niteny tamiko hoe ny loha hevitra raisinay mampera dia ilay tenin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana hoe Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana ny dia ilozanao aho? Satria ho azy ireo dia narian'Andriamanitra izy, nampijalian'Andriamanitra izy, tsy nenoana Andriamanitra izy, ary resy lahatra izy hoe tena tsy miraharaha Andriamanitra, tena tsy miantra Andriamanitra, tsy mangoraka Andriamanitra tao anatin'izay mafy ny lalovandrareo tao amin'ny fitsaboana izay. Tonga amin'izany tsika rehefa sendra ny onjan'ny ranomahery. Misy indray ny sasany ny teny tamiko ny olona mijoro vavolombelona hoe raha misy Andriamanitra izao, maninona no misy ny herisetra, maninona no misy ny ady, ny vono olona, ny faty olona etsiroa. Fa maninona raha misy Andriamanitra ny tsy manakana an'izany, tsy miady amin'izany. Ary eto ny mpianatra tamin'ny evanjely noantsika teo dia ohatr'izay koa ny fihetsika izy ireo nanome tsiny. Mpampianatra, tsy mampaninona anao va raha maty izahay? Fa maninona ianao matory? Satria tamin'izay fotoana izay Jesosy dia voalaza teo hoe natory teo aorianan'ny sambokely, teo ambony ondana. Tsy mampaninona anao va raha maty izahay? Dia izany ny fiainantsika zanak'olombelona rehefa sendra ny onjan'ny rano, ny rivo-doza, ny ratsy, ny mafy. Ny zanak'Israely koa dia voan'izany teo amin'ny tantarany rehefa niala tany Ejipta ho any amin'ny tany nampanantenana, tany amin'ny tany anefitra. Dia nanome tsinan'Andriamanitra ihany koa, nanome tsinan'i Moïse sy Andriamanitra. Nahoana izay no entina ho faty aty tany efitra aty? Ary tamin'izay ny zanak'Israely dia niteny hitantsika ao amin'ny bokin'ny Eksôdy, ao amin'ny bokin'ny Eksôdy toko 17 milaza hoe eto voantsika ve Andriamanitra sa tsy? Dia ohatr'izay mihitsy ny mahazo antsika zanak'olombelona rehefa ao anatin'ny mafy hoe eto voantsika ve Andriamanitra sa tsy? Eo amin'ny fiainantsika personnel, eo amin'ny tokantrano, eo amin'ny fiangonana, eo amin'ny fiarahamonina. Ary amin'izao fetim-pirenena izao koa dia ohatr'izay manontany tentsika, manontany tena manome tsinan'Andriamanitra hoe Andriamanitra fa nahoana? Nahoana ny dia nilozanao zahay? N'ilay Madagasikara soa? Nahoana ny dia mijaly? Nahoana ny dia sahirana? Ka izay no zavatra fakapanahy amin'ny maha-olombelona antsika. Fa eo anatrehan'izany ry kristiana havana, eo anatrehan'izany rehetra izany dia androany Jesosy dia miteny amintsika izy teo tamin'ny vaovao mafaly, hozy izy hoe nahoana ny sarotahotra ianareo? Tsy mbola manam-pinoana ihany va ianareo? Izay ny fanontaniany teo. Nahoana ny sarotahotra ianareo? Tsy mbola manam-pinoana ihany va ianareo? Ry kristiana havana, mino sy matoky ny fanomezam-pahasoavana manokana nomen'Andriamanitra ny nosy malala antsika isika.
mila mino, mila matoky fa ny nosontsika dia miavaka. Ny nosontsika dia manana karena nefa indrisy moa mahantra, fa ny nosontsika dia manana arena afaka ampivoatra azy, afaka ampita azy, satria izay ny resaka eto andehantsika hiampita. Mila mino sy matoky itsika fa ny nosontsika dia nosy anankiroa ny angaran'Andriamanitra, nosy sambatra ny angaran'Andriamanitra ary afaka atao tsara ny mampasambatra azy amin'ireo zavaboary sy arenao aminy. Ka izany finoana izany indrindra, izay finoana izay ataoko fa izay no mahavory antsika eto androany, izay finoana izay no manosika antsika eto androany amin'izao fetim-pirenena izao. Ny adintsika voalohany dia mitondra mbavaka amin'Andriamanitra, hivavaka amin'Andriamanitra ho an'ny firenentsika. Voilà, izay no adintsika voalohany. Entanina izay finoana izay hoe mbola afaka atao ny ampita, ampandroso ny firenentsika. Entsika mbavaka izy mba tsy sanatriva maika hilentika fa ho tody sy ho tafapita. Ao amin'ilay hira mahafinaritra hoe Zanahary eo tahio ny tanindrazanay, iny moa izany hira faharoa tamin'ny fifanana hiram-pirenena malagasy dia io ny faharoa, fa ny tanindrazanay malala no lany voalohany, fa ity ny faharoa hoe Zanahary eo tahio ny tanindrazanay, androso lalandava andro fehizay. Izay no mahavory antsika eto mivavaka ho an'izany. Dia ny hiram-pirenentsika ary tanindrazanay malala ho irinay ny hitahinanao, ka ilay naharo izao tontolo izao ny fototra hijoroan'ny santanao. Dia iridonitsika mahafinaritra ireny, tahinao ry Zanahary ity nosin-drazanay ity, hiadana sy ho finaritra, hiasambatra tokoa izahay. Entsika mbavaka ilay sambo kely nosy malalantsika mba tsy ho rendrika, mba hiady mafy, hijoro hatrany, eo anatrehan'ny fahasahiranana lalina mahazo azy. Androany tsika faharoa, satria tsy ampy fotsiny mivavaka, fa mivavaka ihany koa tsika androany vo tonga eto ho vonona tsy ravoravo-tanana, izay koa tsy hoe misentosento mivavaka fotsiny tsika, fa androany dia vonona tsika tsy ravoravo-tanana, tsy hanary-toky, fa handray andraikitra ihany koa hanao izay vitantsika. Ka tsy adinontsika, iverenako kely ilay fitondrana mbavaka teo, tsy adinontsika androany ny mivavaka ho an'ireo mpitondra antsika, satria zava-dehibe izany, mila an'izany izy ireo, mila an'izany izy. Hozy ilay hira, ireo mpitondra anay arovo lalandava koa, tolory saina endrika kinga sy mahay, ka ny marina neny mba hanjako tokoa dia ho tany sambatra ilay Madagasikara-nay. Mivavaka ho an'ireo ray aman-drenitsika solon-tena-panjakana rehetritsika mba samy handray andraikitra daholo ary havita be amin'izany asan'ny tompo izany, satria ny asa fanasoavana ny firenena dia asan'Andriamanitra. Raha tiantsika ny hanao soan'Andriamanitra dia tsy maintsy ny olona aloha no tsy afaka tonga dia hiazakazakany amin'Andriamanitra tsika hoe Andriamanitra ty zavatra ataoko anao, fa tsy maintsy ny olon-kafa no anaovantsika an'izay, ny firenena no anaovantsika an'izay, dia izay ataontsika amin'ireny dia ataontsika amin'Andriamanitra. Araka ny teny Jesosy, izay ataonareo amin'ireny kely sy madinika ireny. Ny kely sy madinika dia tsy hoe ny ao an-tsaintsika ny olana matetika hoe kely sy madinika dia ny mahantra, ny olona tsy manan-kialofana, fa ny kely sy madinika dia ny hafa rehetra. Izay tsy za dia kely sy madinika daholo, izay tsy anao dia kely sy madinika daholo. Ka izay ataontsika amin'ireny ny firenentsika dia Andriamanitra. Mivavaka tsika ho an'ireo mpitondra isa-tsokajiny mba samy vita be amin'ny asan'ny tompo izany, amin'izany asan'ny tompo izany. Mivavaka tsika ho an'ny taranaka malagasy rehetra, izay koa ny taranaka malagasy rehetra, ireo taranakay ozy ilay hira dia tahio ho vanona tokoa. Izany no tena zava-dehibe, taranaka vanona. Ireo nosolofo sy dimby rahatr'izay, ka ho tena mahatoky mba ho vanona tokoa dia ho tany sambatra ilay Madagasikara-nay. Mila vahoaka sy taranaka vanona i Madagasikara, ilay nosontsika, ilay sambokelitsika mba hampandroso azy. Ary androany koa ry kristianina havana dia mivavaka tsika ho antsika reto, ho antsika zanak'ampelezana, mba tsy hanadino ny taniny haviany.
androany dia faly fampizara aminareo ny salamo fa 7:30 izay ny irain'ny zanak'Israely tany Antsesitany, tany Babilôna. Dia ny hira ny zanak'Israely tany Antsesitany, ary ity hira ity dia natokana ho antsika mihitsy, itsika izay zanak'ampelezana. Ity salamo ity hoe teo amorony io ny Babilôna dia nipetraka ny sontomany izahay na hatsiaro any Madagasikara. Soloko Madagasikara ilay Siona ary Jerosalema. Dia ohatr'izay tsika, ohatr'izao zao tsika reto izao dia mipetraka sontomany tsika mahatsiaro any Madagasikara. Teo amony on'ny Babilôna. Tsy haiko iza moa izany renirano aty, Rhône. Eo amoron'ny reniranon'ny Rhône dia mitomany tsika. Tsika moa Bouches du Rhône, Bouches du Rhône. Aty amin'ny Bouches du Rhône dia mitomany tsika mahatsiaro any Madagasikara. Teo amin'ny hazo malahelo eo Andohasany no nahantonay ny lokanganay. Inona nga zany ny hazo malaza aty? Ny platane. Be dia be platane aty eo tokotany io, raha tsy diso izy ireo. Nahantonay eo amin'ny platane andro zareo aty ny lokanganay, ny lokangatsika. Dia ozy ilay salamo, atao ahoana ny fihiraniran'ny Tompo any an-tanin'ny olon-kafa, any an-tanin'ny olona hafa firenena? Naoviana, raha manadino anao ary Madagasikarako. Aoka nadino tsy hihetsika ny tanako ankavanana. Izay ny voalazan'ny salamo fa 7:30 androany miteny amintsika tsirairay avy. Raha naoviana raha manadino anao ary Madagasikarako dia aoka alemo ny tanako ankavanana. Aoka iraikitra milanilanyko ny lelako raha mitsahatra tsy mihevitra anao aho, raha tsy Madagasikara no ataoko lohalaharana amin'ny fiainako. Izay ry Kristana havana izay salamo izay dia miteny amintsika zanak'ampelezana ary tokony oampontsika tsirairay avy eo. Mila manao velorano amin'ny tanindrazantsika itsika, araka ilay hira-pirenentsika manao hoe ry tanindrazanay malalo ry Madagasikara soa. Ny fitiavanay anao tsy miala, fa ho anao dorito koa. Ry tanindrazanay malalo, izay ilay velorano ataontsika. Irenay no mba hanompoana anao. Ny tena sy fofanahy anananay izay sarobidy sy mendrika tokoa. Ry Kristiana havana androany dia miantso antsika izany salamo izany sy ny tenin'Andriamanitra androany mba tsy hanadino ny tandrazantsika. Itsika akory tsy hoe nanao sesitany aty. Itsika akory tsy hoe nandositra. Na hoe zara aza afaka tany. Eo mantsy ny manahirana ihany koa betsaka ny hoe zara aza afaka tany. Aoka re. Aza dino ny tanindrazantsika. Raha manadino ilay salamo teo, raha manadino anao ary Madagasikarako dia aoka alemo ny tanako ankavanana. Aoka iraikitra milanilaniko ny lelako. Tsy fitsoahana ny firenentsika no mahatonga antsika ho zanak'ampelezana, na fanaovantsika sesitany ny tenantsika. Fa noho ilay fomba fitenin'ny Malagasy hoe, antsika Malagasy hoe ny fitadiavana mazaka maniraka. Ny fitadiavana mandeha lavitra. Ka aokantsika tsy ho menatra ny maha-malagasy atsika. Ry Kristiana havana fotoana izao anandratana ny ambom-pirenena. Anandratana ny ambom-pirenena. Tsy fotoana ny fifanomezan-tsiny izao, satria indraindray koa dia variana amin'ny fanomezan-tsiny. Tsy fotoana ny fifanenjehana izao na fizarazarana sy fisaraham-bazana intsony. Ry Kristiana havana fotoana ny fiarah-miasa izao, fotoana ny fifampitsinjovana, fotoana ny fiombonana, fifanomezan-tanana. Koa andehantsika ary hifankatia, andehantsika atambaro ny herintsika. Satria araka ilay teny malaza hoe tsy adidin'olona anankiray izy ity, tsy adidin'olom-bitsy, tsy adidin'ny mpitondra irery, fa adidintsika rehetra tsirairay avy. Ka engane izao fankalazana ataontsika izao, androany izao vavaka ataontsika izao, mba hiteraka voka-tsoa amin'ny fitiavantsika ny tanindrazantsika voalohany, ary faharoa amin'ny ezaka ataontsika fandraisana anjara birikintsika amin'ny fanampiana
fampandrosoana fampitana ny tanyrazantsika tsiraray avy. Amen.
miaraka hitsangantsika anambara miaraka ny finoana kristianina raiky mpinoana tany Lisea fakitsika milamina izao mino an'Andriamanitra tokana raitsy naro lanitra sy ny tany nanikana sy izao mino Jesu Kristy tokana zanakalakan'Andriamanitra miraky ny ray talohazao rehetra izao Andriamanitra fahazavana amin'ny fahazavana Andriamanitra maro nateraka fa tsy natao ray fomba ray izy namina izao midina amin'Andriamanitra tsika olombelo sy ho famonjenantsika atonga nofo tao amin'ny marivy no ny hery fanamasina ka tonga olombelo nomonona tampiaso ijaliana hoantsika tamin'ny andro Pontifikaty mijaly amin'n'aleva mitsangana velona ary fosamasina miakatra amin'Andriamanitra mipetraka ankavanany ray ary hoavy ray amin'Andriamanitra tsara velona sy maty ka tsy anapaham-patelana ny fanjakana izao nino fanamasina tompo sy famelona avy amin'ray sy zaka itsaona sy omen'Andriamanitra miaraka amin'ray sy zaka ary miteny tamin'ny fahafampaminany izao nino fiangonana iray masina manerana izao rehetra izao ary ny famelana ny apôstôly izao manaiky izay famelan-keloka miandro sy ny fiainana ho avy. Amen. Afaka mipetraka isika tokoa. Sao dia miroso amin'ny ranom-bavaka isika angatahana ireo tompony anjarany amin'izany dia ny fiangonana telo tota ny hira dia hoe ray ianany izay mpianatra ao miroso aty amin'ona zany ny FLM, ny CMAM ary ny FPMA dia lombonantsika indray amin'ny varaka nampianarana teo. Faly misaotra midera mankalaza sy manome voninahitra ny anaranao mandrakariva izahay satria Andriamanitra be voninahitra ianao ka dia mendrika ny ankalazana za voninahitra ao zany. Misaotra anao izay ankehitriny raha afaka manatanteraka izao fotoam-bavaka izao niarahanay midera sy nankalazany voninahitra ao nianaranay niarahanay nandre ny feonao ary ankehitriny dia tonga izahay mitondra ny fivavakay eo anatrehanao ry Tompo Andriamanitra eo. Mivavaka anao aminao izahay ho an'ny tanindrazanay izay tsisy miafina aminao ny momba azy. Efa nentin'ny mpanomponao teo ny teny rehetra momba izany tanindrazana izany. Ampianary izahay Jesosy mba tsy hanome tsiny fotsiny. Ampianary izahay mba tsy hifanenjika fotsiny. Ampianary izahay mba tsy hanao tsinitsinina ny mpiray tanindrazana aminay. Fa ampianary kosa izahay Jesosy mba hitodika aminao, hiantso ny anaranao, mba hivavaka aminao, hitalao aminao, angataka famindram-po ho an'ny tanindrazanay, angataka famindram-po ho anay malagasy tsirairay avy eo anatrehanao. Jesosy malalo, Madagasikara dia anao Kristy ary Kristy ho an'ny malagasy rehetra. Koa mba tanterao aminay zany Jesosy ampio izahay, ahifikitra aminao
ka tsy ho veromaina zay rehetra miantso ny anaranao Jesosy mitanindrazanay na izay aty na any a Madagasikara Jesosy malalo dia eno zay mba vitsy mitalao Jesosy io mamindrafo amin'ireo izay manambatra anao amin'ny zavatra hafa Jesosy io mamindrafo amin'ireo izay manompo sampy Jesosy io mamindrafo amin'ireo izay tsy mahalala anao fa tsy mahafantatra fa tsy ny manenjika ihany Jesosy malalo vangoy ny fonay tsirairay avy mba hay mandray ny teninao satria ny teninao rery ihany no mampahafantatra anay ny fitiavanao anay malagasy ny teninao rery ihany no mampahafantatra anay ny fitiavanay mba tsy ho very izahay ry Tompoandriamanitra eo fa ho tafaverina ao aminao amin'ny finonanao amin'ny fahatokinanao amin'ny fitiavana anao ry Tompoandriamanitra eo eno ny talaonay ary mamindrafo aminay hatrany amin'ny tsy fahataterahanay Jesosy io amin'ny anaranao mavonjy no mbola anaovanay izany vanak'izany misaotra Jesosy io amen. Misaotranao zahay tafavondreto indray mbola afaka midera sy mankalaza ny anaranao masina ho an'ny firaisan'ny mpino rehetra ko apetrakay eo ambany fahefanao izay rehetra minonao ny fanahinao masina ny anazava ny fohamam-panahinay ka hanampenay hiala amin'ny fifanenjehana sy ny fifankalana ary izay mety ho fifampizarana ataonay mba hampiray sy hampifankatianay ho tena iray anaty valan'ondro tokana izahay ianao ilay iray be fitiavana sy be famindrampo amin'ny alalanao Jesosy Kristy zanakao no anandratana izany vavaka izany amen. Nosinay Madagasikara izay tsisy miafina aminao Andriamanitra ny fandriam-pahalemana any amin'ny tanindrazanay ao ny asan-dahalo ao ny alatra maro isan-karazany von'ny olona ny fanolanana mandry tsy fahalemana ny nosinay tompo satria maro ny zavatra mitranga any mifona sy mangataka aminao izahay satria ny teninao manao hoe raha ny oloko izay mifona amin'ny anarako mitady ny tavako anetry tena dia hiainao ny an-danitra ny mino anao amela ny elokay ary anasitrana ny taninay ampio ny malagasy Andriamanitra mba hitodika hibebaka hifona eo anatrehanao ny amin'ny fahotana rehetra Jesosy dia mba handry fahalemana ny taninay raha miasa ao ny taninay ianao tsaroana-bavaka ihany koa izao tontolo izao izay tsisy miafina aminao ny fandriam-pahalemana adi-trano atsy adi-trano aloha mifandripaka ny olona mangataka sy mifona aminao izahay tompo mba ianao no hikasika ity izao tontolo izao ity ka mba hitoraka sy hibebaka eo anatrehanao ny tsirairay avy indrindra fa ny kristianina izay manana anao Andriamanitra mba hitodido aminao hiala ny ratsy fanao rehetra tompo ka dia mba hiaino vavakay ianao satria tsy fantatray ihany koa fa raha ianao no miasa dia tsisy mahasakana ka dia manantena izay Andriamanitra fa ny tananao mahery no fomba izao tontolo izao dia andry fahalemana tokoa ny tany ka hitoetra ty anatinay ny fiadananao tompo mahatoky manana anao izahay Jesosy izany vavaka izany dia tsy ampy tsy feno satria votsany sainay
ka dia maminay sy tiana indrindra ny anakamana izany afaka izany amin'ny favaka tsara indrindra nampianarinao manao tonga ny fotoana izay ilazana ny vaovao isa mpiangonana isika fiangonana telotota toy izao ny filaharany ny FLM, ny KMAM ary ny FPMA. Ny fotoana toy izao koa no hanomezantsika teny ny maso ivom-pirenena malagasy eto amin'ny Marseille sy ny amin'ny tapany Atsimo. Dia angatahana zany izy ireo fandimy FLM, KMAM ary ny FPMA ary ny maso ivom-pirenena malagasy. dia mamerina ny fiarabanantsika tsiravy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo nahatratra izao alahady izao. Alahady natokantsika saorana sy deran'Andriamanitra no fahatrarana ny fitsengeran'ny taona nazahoany Madagasikara ny fahaleovantena. Raba sy misaotra ihany koa ireo ray aman-dreny ampanahy ary tondra ihany koa ny teny soratra masina ho antsika androany. Ary farany dia misaotra ny fiangonana eto toerana natotosa izao fiaraha miangona izao. Toy izao atopoko ny vaovao voaray avy eo amin'ny fiangonana FLM eto Marseille. Vaovao avy amin'ny synode apartany. Ny SP FLME dia manasa antsika fa hotokanana ny fiangonana ao Clermont-Ferrand ny 6 sy ny 7 juillet ho avy izao. Misy ihany koa ny fanokanana ny katekista ka dia ahitana isika mba ho tonga maro amin'izany. Fanasana moa dia alefa amin'ny fiangonana tsirairay ary ny tompona andraikitry ny communication no ampitazy amintsika tsirairay avy. Ny vaovao manaraka dia ny isa-taona ny toby izay atao any amin'ny toby Saint-Rémy ka ny 9 sy hatramin'ny 14 juillet no hanaovana azy. Ka dia ahitana isika mba hiomana sahady amin'ny fananana an'io fotoan-dehibe io ho voninahitran'Andriamanitra irery ihany. Vaovao avy amin'ny fitandremana. Ny isandroa volana izay fanaontsika dia ho tanterahana ny 29 sy ny 30 juillet ho avy izao ka ny FLM Genève no handray azy. Manomboka ny sabotsy araka ny fanao ny fotoana tolakandro dia farana amin'ny fitaovam-bavahana sy fiaraha-misakafo ny alahady. Ny fanasana koa dia fany amintsika tsirairay avy alefa amin'ny alalan'ny mail sy ny kanao rehetra mifandraisantsika. Vaovao isa-piangonana eo amin'ny FLM Marseille. Ny FLM Marseille dia manasa antsika fa mikarakara ny fetim-piangonana izay ataon'zareo isa-taona zany ka vakina fohifohy toy izao ny fanasana. Salamo 520 andininy fahatelo amin'ny aran'i Jesosy. Eny zava-dehibe no nataon'i Jehova ho antsika ka dia faly isika. Amen. Manasa anareo zany manasa antsika zafady ny FLM Marseille ho tonga amin'ny fetim-piangonana ny sabotsy 9 jolay amin'ny 4 ariva ary ifarana amin'izy fotoana maranantsika azy agnam'izany ao amin'ny chapelle Sainte-Claire 62 rue 4 13014 Marseille. Ny
programme dia isy ny barbecue, ny pétanque, ary isy koa ny domy sy ny karatra ary ny lalao any ankizy. Io moa dia marina fa tsy misy vidim-pidirana ka dia entanina isika ho tonga maro amin'izany. Ny fiangonana FLM Marseille moa dia tsy miova fa amin'ny 62 ricade ary ny fitaovam-bavahana dia manomboka amin'ny 7 ora sasany ny Saloma ankizy madinika ary ny fitaovam-bavahana kosa dia manomboka amin'ny 10 ora sasany ny toerana. Vaovao avy amin'ny FLM Marseille. Ny sabotsy fahenina sy ny alahady fahafito Jolay no natokana ho an'ny FBL ka ny sabotsy 9 Jolay dia mikarakara fitsangatsanganana izy ireo. Omenantsika moa ny andinindiny amin'izany satria mbola tsy vita tanteraka. Anasanantsika sahady ny amin'izany ny alahady kosa dia isy ny vokatra lavanty izay fanaon'izy ireo. Ny fiangonana eny amin'ny FLM Marseille kosa dia tsy miova fa ao amin'ny 9 impasse Magnan 13009 Marseille. Ny fotoana dia manomboka amin'ny 4 ora ialohavan'ny Saloma ary amin'ny 5 ora kosa ny fanompoam-pivavahana. Izay tompoko ny vaovao voaray fitinina fohy raha misy tsy volaza moa dia eo ihany isika ifampilaza izay ka dia ho an'Andriamanitra iray ny voninahitra zao. Miarahaba antsika rehetra amin'izao alahady izao, alahady ankalazaintsika ny fetim-pirenentsika. Toy izao indray ary ny vaovao ny Fiangonana Katolika Malagasy eto Marseille. Amin'ny alahady 7 Jolay no amarantsika ny topikatroana amin'ity taona ity. Isy lamesa isika amin'io ary aoriana lamesa dia isy ny barbecue tiré du sac. Tantela mambaona tokoa moa fiainana ka ny famangina Jackie izay namoy ireny malalana ny an-tanindrazana dia ho tanterahana rehefa tonga eto amintsika izy rehefa avy namita ny adidy farany. Dia misaotra antsika rehetra hatrany. Dia mbola ampififaliana no entinay FPMA ex Marseille miaraba antsika ry havana malala. Ny fiangonana miaraba koa ny fiangonana Rahavavy Katolika, ny fiangonana Rahavavy FLM ary miaraba antsika izay manatrika koa n'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny Zoom sy ny YouTube. Arabaina koa tsika nahatratra ny asaramanitra 2024. Ny fitoam-bavaka tsika dia mitohy hatrany ary afaka rahantsika amin'ny alalan'ny tambazotra Zoom sy YouTube. Dia toy izao indray ny fandaharam-potoanantsika manaraka ny 17 volana amin'ny lahady izao dia ny culte de l'hospitalité andrasantsika ny fiangonana avy any Aix. Ny manadio fiangonana amin'ny asabotsy 29 dia ny sampana fifoazana. Ny asa fanatsarana fiangonana dia mitohy hatrany isaky ny asabotsy, ny groupe A sy ny C no service amin'ity volana ity ary ny B sy ny D kosa ny volana Jolay. Manasantsika ny fiangonana FPMA rehefa vita ny culte ahidina ao amin'ny salle des fêtes ao amin'ny salle Bethléem, misy collation atolotry ny fiangonana amin'izany. Fampatsivana kely fotsiny koa raha misy amintsika rehefa anao ny fanolorana rakitra dia afaka mampiasa carte bleue tsika amin'izany etsy aoriana no andraisana izany. Ny vaovao 13 mada amin'ny voalohan'ny asabotsy ny fahenina amin'ny volana Jolay dia misy ny consultation médico sy sociale eto an-toerana. Dia toy izay indray ny vaovao afaka nentina amintsika dia mirary herinandro feno fahasoavana eo ambanin'ny fitantanan'ny tompo ho azy rerany ny voninahitra. Araka ny voalaza teo dia
manatrika n'izao fanompoam-pivavahana izao miarao amin'ny conseil général Madagasikara eto Marseille dia raha sitraka izy ireo dia angatahana indray teny misatratoko. Ianareo ray aman-dreny am-panahy, isika mpianakavin'ny tompo kilasy tompo vavy, afaliana hatrany ho anay mpiara-miasa amin'ny consulat général Madagasikara no manatrika ny fotoam-bavaka toy izao ahafahantsika mitondra ny firenena am-bavaka, ary tsapanay fa lehibe tokoa izany indrindrindra amin'ny maha-kristianina antsika dia araka ny afatra tamin'ny toriteny teo, ilaina mitondra ny firenena am-bavaka noho ireo sedra maro ary indrindrindrindra mba ho tafita, mba ho tafampita araka ny voalaza teo. Ary isa-taona tsy manadino ny fiangonana Telitota fa manao izany indroa isa-taona ary dia akasitrahana indrindra izany. Manaraka izany amin'ny fankalazana ny faha-efatra ambin'ny taona ny fahaleovantena dia miarabantsika rehetra tratra izany asaramandro izany izahay amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana ary amin'ny anaranay mpiara-miasa rehetra ihany koa, dia ny andon'ny tany sy ny tsiron'ny lanitra ny ho antsika rehetra. Manaraka izany dia araka ny voalazan'ny toriteny teo koa, natotosana ny fankalazana omaly dia fifanomezan-tanana ary firaisan-kina teo amintsika. Raha ny entomanana natokana ho amin'izany amin'ny consulat dia kely nefa noho ny fifanomezan-tanana tamintsika dia totosa ny heverinay fa tsakany sy andavany izy ary nahazo izay anjara tokony sahazazy ny tsiraray na dia atao hoe tsy hanika avoky ary izy fa dia voninahitra hifanomezana. Manaraka izany dia vonona hatrany izahay rehefa misy fiara-miasa angatahanareo fiangonana na atsika kristianina koa dia aza misalasala manantona na miantso arak'izay azo atao. Dia mankasitraka mbola mamerina ny fankasitrahana antsika rehetra ary ny fisaorana antsika rehetra tompo. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokivavy. Ny FPMI Marseille dia amangy an'Andriamatoa Rabearsohery aorianan'izao fotoam-pivavahana izao ny vonona izay nanjady taminy, ary manasa ny rehetra koa izay afaka iombona manao izany famankina manjo izany aoriana ny fotoam-pivavahana. Izany hoe izay izany fandaminana ataontsika ny famankina manjo, ny komity ny dafo, ny komity ny fitandremana sy ny olona miaraka koa amin'ireo solitenan'ny fiangonana katolika Kmanina izany ary ny fiangonana loterana malagasy aoriana ny fotoam-pivavahana antsika no anatanteraka izany famankina manjo izany. Izao tsika dia iroso amin'ny rahapisaorana araka ny voalaza teo dia azontsika atao ny manao amin'ny terminal carte bancaire ery ariana ary tsy ahivina hatrany fa zaray ny fiangonana Telitota izany ny masivony tsy mahazo moa amin'ity hatreto fa ny fiangonana Telitota no izaran'izany mitovy ka aza misalasalina reo nenay tsy nay ho an'ny fiangonana zao tsy fa fiangonana koa izany. Hira voalahatra dia ny hoe tiako ny miaraka aminao Jesosy mandritra ny fanatazana andrakipisaorana. Oh
rakitra eo petsanganana. Misaotran'Andriamanitra teny izay iray isika nahafahantsika ny ombom-bavaka teto amin'ity toerana ity, tsy ivona izany fa misy fiarahana miala etaeta ao aorianan'izao fotoam-pavan'izao rehefa vita ny famangina manjoa, ary izany fisaorana izany ko dia fihezin'ireo havantsika avy ao amin'ny fiangonana loterana malagasy izay asaina mitondra izany. Ny voalohanteny dia fisaorana an'Andriamanitra nahavitany izao fotoana anio izao, fotoana iraisantsika fiangonana telo-trano miaraka mivavaka. Misaotra koa ny iray aman-dreny am-panahy izay nitondra ny tenin'Andriamanitra tamintsika anio. Misaotra koa ny mpitondra fanjakana eto a Marseille, tonga nanotrina antsika koa, ary indrindra nitsikely indrindra fa misaotra antsika menakavy miara-nanotrina tonga amin'izao fotoana izao. Misaotra koa ny fiangonana FPMA nandray antsika anio, ary ny afatra apetraka anio amin'ity fotoana ity dia vakitsika ao amin'ny Filipianina toko faharoa. Filipianina toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Filipianina toko faharoa andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy, miresaka ny firaisan'ny mino amin'ny anaran'i Jesosy. Koa raha misy famporisiana ao amin'i Kristy, raha misy fampiononana avy amin'ny fitiavana, raha misy firaisana amin'ny fanahy, raha misy famindram-po sy fiantrano, dia tanterao ny fifaliako mba hiraisanareo saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra, tsy manao na inona amin'ny fifampiandaniana na mandrany tena foana fa mifanetretena, dia aoka samy anao namany ho mihoatra noho ny tenany, ary aza mihevitra ny azy ihany fa samy niany namany koa. Aoka ho aminareo izao saina izao izay tao amin'i Kristy Jesosy koa. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy Kristy irery. Amen. Toizantsika eo am-pitsanganana amin'ny alalan'ny hira izany, afatra mafonja izany, o izany diako mandroso hatrany. Amen.
dia iaraka ndray ny tsodrano arysika ka nytsodrano omenantsika dia toy mahazatra tsodrano fanomeny mpisorona aroana ny zanak'Israely ka ny valy tena ataonareo dia hoe amen. Hitay anareo sy hiaro anareo any amin'ny Tompo. Amen. Ampamiramiratra ny tavany aminareo sy hamindra fo aminareo any amin'ny Tompo. Anandratra ny tavany aminareo sy hanome fiadanana anareo any ny Tompo. Ka dia omba anareo mandrakarivany ny tsotran'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra dia izy iray, zanaka sy fanahy masina. Amen. Arak'izany ary dia angatana ireo solontenan'ny fiangonana sy ireo vondrana koa association izay maniry tonga eto na eny atoerana koa moa isika dia manamafy izany fiangonana fahoriana sy fanantenana sy finoana an'ilay Kristy izay manangana ny maty. Tompoko lahy sy tompoko vavy, isika olombelona moa dia toy ny fambolem-balon'Andriamanitra ka rehefa tonga ny findrindrana dia tsy maintsy lasa avokoa.
mitodika aminao zahay andray matoa hery amin'ny falasany zay volany dona taminareo dia tonga eto izahay joreto ny fiangonana FPMA katolika ex Marseille ary ny FLM. Tonga eto izahay hanatanteraka ny tenin'ny tompo manao hoe miarampy faly amin'izay faly ary miaraha ory amin'izay ory. Tonga eto izahay hanao tongotra miara-mamindra soroka miara-ranja aminareo. Mafy tokoa zany ilozany reny miteraka zany mitondra 7 volana kibo reny niantahan-tany. Zay ny lahatra tsika moa tsy mpandahatsa fa lahatra ka dia mahay zany eo na rizy mianakavy. Manaraka zany rehefa misy fahoriana zao dia tsy alana didy ary araky ny fomba malagasy zay mbola tsy hita zay naharatsy azy hatramin'izao ary rahantsika dia misy solona didy tsy vita avy aty aminay fiangonana ray manontolo. Aza ny tarihan'ny volana ho jerena fa ny tarihan'ny fianakaviana mpifankatiavana izay mifamatotra antsika rehetrarehetra. Engany hoanjy ampiadanana no ny faminjapon'Andriamanitra ny fanahany zay efa maty. Andriamanitra ny amenom-banga eo amin'ireo mianakavy dia mahay zany olona izy mianakavy. Entoko mahafaly ny fony amenakavy ny zavatra nataonareo fiangonana, nataonareo association sy ny malagasy rehetra eto Marseille. Tsy ny fahoriana sanatria ny mahafaly fa ny fanehoanareo ny fitiavana, ny firaisana ary ny fiarahana indrindra tamin'izao fahoriana niatra tamin'ny fianakaviana izao nandaozana ny reny malala zay nikarakara sy nitaiza. Mafy ny fahoriana kanefa dia tsy irery ny hery ny consul izay mianakavy tamin'ny fotoana rehetra fa hatramin'ny nandrenesanareo ny filazana fa nafona niraisin'ny tompo eny dia betsaka ny message, betsaka ny teny mamy ary mbola hatramin'izao dia mbola anehoanareo an'izany teny mamy sy teny fampahirezana zany ka dia makasitraka makatelina tompoko Andriamanitra ilay manakare-pahasoavana amary fitia anareo tsirairay avy, amary fitia ny fiangonana, amary fitia koa ny malagasy rehetra eto Marseille. Dia atao tsara laza ny fianakaviana ny Madagasikara moa zavatra ataonareo eto zao ka dia misaotra indrindra tompoko. Andriamanitra ombasita misaotra tompoko. Tsika angamba mety hoe tsy afaka mandray tanatra fa mba solon'ny fandraisan-tanana dia mba tsangatsika ny tanantsika kavanana tsika rehetra. Saotra tompoko. Afaka midina ao ambany zany tsika na koa ao an-jaridaina rehefa ao ambany dia afaka mivoaka ao ivelantsika raha mafana ilay amisaotra tompoko.